Inona ny sakafo mahabe mony? Dia ny mena, ny sakafo feno menaka. Io menaka io zany mba ahena le menaka fa tsy mila mihinana sakafo be menaka be ny olona. Ny siramamy ihany koa mba atao antonontonony le siramamy fa aza dia mihinana atao be dia be. Dia ny fast food, le karazana burger sy ny tariny ireny. Raha vao be loatra ireny sakafo matsiro hohanintsika ireny dia lasa miteraka mony amin'ny tarehy ilay izy avy eo. Mba ahena ilay sakafo matsiro. Ny sakafo tsara dia hoe mba mihinana ilay legioma sy voankazo maro ireny tsika dia amin'izay mba miala, mba mihena kokoa ny mony amin'ny vatantsika. Ny amin'ny tarehy izany no tena olana eo. Ny zavatra tsara tokony atao mba tombontsoa mba tsy hahabe mony ny olona dia mba misotro rano matetika. Rano madio izany io, misotro rano matetika mba hampadio ny ao anatin'ny vatana. Dia mba mila manasa tava, mila manasa tarehy ihany koa tsika satria ilay hatsembohana amin'ny vatantsika iny koa dia hatsembohana miampy vovoka satria rehefa mafana ny andro dia tsofin'ny rivotra ny vovoka tsy maintsy mipetaka amin'ny tarehy. Jereo fa ny tarehintsika tsy maintsy hoe masirasira ilay izy, dia loto ihany koa iny, dia mba ilaina mba manasa tarehy ihany koa tsika raha ohatra sendra mba mahita rano kobakobanina kely ilay hatsembohana be amin'ny tarehy dia mba tsy mitakovana be ilay mony avy eo tsy mitombo. Ny mony dia efa natoraly amin'ny vatantsika noho izany dia aza tokony mba hoe aza dia eritreretina be ilay izy hoe simba be ny tarehiko raha toa ka hoe misy ilay mony fa efa natoraly amin'ny vatantsika olombelona ilay izy fa mba miezaka misoroka fotsiny isika mba hoe inona no tokony atao mba tsy hitaran'ilay izy be dia be. Raha misy fanontaniana afaka mapetraka eto amin'ny commentaire ianareo, raha toa ka misy fanontaniana ihany koa ka tsy tiana hipetraka eto afaka apetraka any amin'ny message privé. Dia ho anareo izay te hametraka ilay izy dia mba tonga dia soraty ilay izy hoe zao sy zao sy zao ilay fanontaniana tiana apetraka dia mba mora jerena ilay izy satria nareo raha toa ka hoe manao salut fotsiny dia lasa lava be ilay izy, lasa ela be, fa tonga dia soraty izay tianareo resahana fa tsy misy olana mihitsy. Izay fa mankasitraka tompoko.